Gasy Tia Tantara Gasy. Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Vonjy aina, tantara nosoratan'i Ventsy Niarilala. Mpilalao ny tantara. Sinezy Faly. Sylvia Randrianatoandro. Niaraka tamin'i. Soa Faniry. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Noadivonjy. Vonjy aina. Tantara notontosain'i Bokotra. Tena manomboka manahirana ahy zany toe-draharaha ao am-piasana ao zany ka! Tena misy tsy milamina mihitsy. Hum! Fa ny aza mba fantatro fotsiny aloha ny marina fa dia hita amiko tsara izay olona be vinany io e! Dia efa miteny aho zay a! Ory! Mandreraka sy. Fa inona indray ity mampimenomenona an'i Dada eran'ny trano ity e? Misy olana angaha ao amin'ny orinasa ao? Hum! Mandreraka akia ry Aina! Tena mahasosotra mihitsy e! Hum! Dia mihevitra ho tena olona vendrana sy tsy maninonina mihitsy manko ireo olona ireo a! Izany no tena hoe fanabadoana tsotr'izao. F'inona anefa ny zava-nisy tany e? Tsy tantaraina moa fa eo Dada miaka-pofona fotsiny eo. Manoatra noho ireny olona ato an-trano indray no naninona an'i Dada. Hum! Nisy vola be tsy hita ao am-piasana ao re na. An! Izany ko. Ndry gaga io. Vola tsy nampiasaina tao amin'ny orinasa anefa izany fa tsy haiko hoe iza no nianiany eo. Amin'io nge tena vola amina tapitrisany fa tsy hoe vola kely e! Hum! Tsy leferiko kosa aloha fa herim-poko ange ireny e! Koa raha tsy vola adala tompony ianako! Hum! Sokafy dieny izao ny fanadihadiana fa misy manao vinany ao izany an! Ary rehefa fantatry izay nangalatra an'izany dia ataovy mahita mihitsy ry dada a! Ah! Za angaha moa hipetra-potsiny amin'izao ry izy e! Izany mihitsy! Tsy hanaiky moramora an'io izany aho! Azoko antoka 100% fa tsy maintsy mpikirakira vola ao ihany no ambadika io. Hay! Rehefa fantatra ny izay nangalatra an'izany vola izany tonga dia aza amelana mihitsy raha tsy migadra any. Hum! Dia tena sahan'lah tokoa ve ny nangalatra tamiko ry Tsiory a? Hum! Enga anie mba ho diso izany eritreritra izany aloha e! Fa raha tena elah kosa aloha no nahavita an'izao a! Dia ataoko mahita faisana mihitsy elah! Olona mba natokisana ihany ve letsy elah dia sahy nivadika tamiko? Eh! Ataovy mahita mihitsy ry dada n'iza n'iza! Hum! Tratra ihany ilay mpangalatra ny farany e! Zany? Ie! Nanantena ny tsy ho tratra mihitsy manko ilay zalahy iny ko! Any Antanimora any letsy elah mihinana gagazo a! Aiza ko, olona mba natokisana ihany ve nefa dia nahavita nanao ohatr'ireny rangah kos? Fa iza ihany ry dada no nangalatra an'ilay vola tao am-piasana izany an? I Tsiory fa ianao angaha ahoana e? Ah Tsiory! Eny oa! Fa napozipoziky mihitsy fa tsy maintsy leny aloha no nanao an'ireny e! Inona fa kay tena nedala tokoa, bandy tsy mena mivadika sy. Hum, dia nataonao ahoana izy ka? Inona moa fa tonga dia notoriko ko! Efa ampy hanemelohana azy ange ny porofo rehetra e! Tsy hamelako ny raha tsy migadra any Antanimora mandritra ny taona maro. Izany mihitsy ry dada a! Raha azo atao ary tonga dia aleo higadra any mandra-pahafatiny mihitsy. Etsy! Tena ataoko mahita mihitsy ka! Ohatray! Ary misy olona ange ao ambavahady ao izany e! Fa aiza ary izany? Aleo aloha jereko. Ah, salama tompoko ô! Ahoana ny anao izay madama? Misy azoko anampiana anao sa? Salama ry se a! Saika mba hitady an-dramose Tojo anie aho azafady e! Afaka mba ampandrosoanao ve aho? Tena mila miresaka aminy maika be aho manko izao. Izany ve madama? Za nefa zao mbola tsy afaka mampandroso anao aloha raha tsy hoe mahazo alalana avy any amin-dry zareo ko sao dia azo vava ratsy avy amin-dry zareo indray aho ko. Aleo aloha anontaniako izy dia miverina eto aho miteny aminao valin-teniny e. Ay, resaho ary aloha izy raha izany e. Fa iza moa ianao azafady mba hilazako ny hoe mombamomba anao aminy? Madama Ranja vadin'i Tsioro hoe fantatr'i ramose Tojo tsara ka. Ay, vetivety ary e. Eny ary e! Dia misaotra ry se a! Azafady tompoko, misy olona mitady anao ambavahady ao ramose a! Izany madama Ranja vadin'i Tsioro izany hono. Ka afaka ampandrosoana ve izy tompoko sa izany hoe mba te hiresaka aminao manko hono izy? Hum, nanao inona teo iny le ramatoa iny? Eny e, ampandrosoy fa tsy maninona e! Eny ara tompoko. Amano fony ianao madama a! Ay! Misaotra betsaka ry se a! Tsisy tokony hisaoranao zany ka! Andao arô fa aty izy e! Io ary izy tompoko. Misaotra anao. Miarahaba anareo mianaka tompoko. Manahoana ny fahasalamanareo aty? Madame Ranja a, inona ny vaovaonao? Andray, tsy novalian'izy mianaka akory ny fiarahabako marina. Ny fijery an'ity zanany vavy ity anà moa dia ohatran'ireny mahita maloto ireny ko. Tena hoe miavonavona izany raolona. Eh oh! Inona ny anton-dianao aty amin'io aho madama a? Ohatran'ny ilaozanao valiana fotsiny indray mantsy ko! Eny ho'ako, ohatran'ireny vao nahita ireny no mivandrafandra mampatahotra eo. Manoatra noho ireny trondro maina eny an-tsena ireny ity vandravandrany. Ka vao nahita koa ve ity ramatoa ity e? Tsy izany re ry izy mianaka fa tonga eto aminareo aho mba hiangavy sy hitalaho an. Tsapako hoe tsy nety ny nataon'ny vadiko. Nefa mifona re a! Aza gadraina izany ny vadiko fa mampalahelo. Aza gadraina izy fa mbola mila azy izay ankohonany. O ry madama a! Fa mampalahelo ahoana moa izany ka a? Olona nangalatra ve aminao dia mampalahelo ka a? Ary raha ny hoe aza gadraina indray a! Tsisy hevitra, tsisy hevitra mihitsy! Tsy maintsy mijinja an'izay nafafiny izy. Rehefa namafy rivotra dia mijinja tadio. Azonao tsara izay e? Fa io angaha ry dada ny vadin'ilay nangala-bola tao am-piasana? Ie, io mihitsy akia ry Lena a! Ha! Hay kosa! Io? Mifona ho an'ny vadiko re zary zareo a! Mamelà ny helony fa tsy fidiny azy anie ny nangalatra tao am-piasanareo toy ireny e! Fa tsy fidiny ahoana moa ramatoa ty a? Marary mafy ao an-tranonay ao aho ilay zanakay faravavy izay e! Dia mila vola be hitsaboana azy izay. Dia izay no antony nahatonga azy nanao an'ireny fangalarana ireny. Hum, aza mitady alaolana intsony ianao ry madama a! Sady na hitomany be sy handohalika eo aza ianao a, zay tsy hamotsitra ny fitoriana azy intsony fa tsy maintsy migadra iny no fantatray. Mazava aminao ve izany a? Ah ramose a! Mba mamindrà fo aminay re a! Miangavy anareo mianaka aho, aza gadraina izany ny vadiko fa vonjy aina anie no nahatonga azy nanao tao foana toy ireny e! Izao no teniko aminao ramatoa ty a! Malalaka io ny varavarana nidiranao teo, noho izany, lasa ianao mivoaka any! Allez! Hay! Dia sahanao ve mademoiselle ny nanosika ahy? Kay! Tena marary ny tanako marina. Nahoana mihitsy moa no tsy ho sahako e! Allez! Manampoiza fa tsy maintsy higadra ny vadinao. Ny aty tsy mandray fona anao izany e! Mandehana mody any! Eny ary e! Andeha tokoa aho rehefa tsy azo ifampiraharahana nareo mianaka. Tadidio anefa fa kodiaran-tsarety ny fiainana. Ny ambany mbola ho ambony ary ny ambony mety ho lasa ambany raha tsy mahay mitandrina. Ndry hum! Manozona ve ianao izany sa inona no tianao tenenina e? An? Tsy manozona aho fa milaza ny marina fotsiny ka. Mandra-pihaona nareo. Lasa koa mandeha any e! Ny aty koa tsy matahotra an'izay ozona izany. Viva 98.8. Andray kosa e! Tena tsy rariny izao. Maty ny zanako. Nigadra ny vadiko. Fa nahoana kosa no tena atao hizaka ny mavesatra ila tsy ho zaka toy izany aho e! Fa inona ny ratsy nataoko? Fitiavan-tsory ny zanakay tsy ho faty ny nanaovany an'ireny fangalarana ireny. Vonjy aina! Saingy indrisy fa herim-po very maina izany ezaka nataony izany satria maty ihany ilay faravavinay. Izy koa nigadra tsy afaka ny handevina ny zanany akory. Tena mafy loatra izao e! Mety e! Fa lasa aiza koa ary ilay mpiasa lahy iny? Efa firy minitra ve rangahy izaho no niklaxon teto nefa mbola tsy namoa vavahady ihany izy? Mandreraka. Fa aiza ihany e? Oay ity e! Marina mafy tsy mademoiselle aina indray izany mampaneno klaxon tsy ankizanona ao bavahady eo izany e! Aleo sokafana malaky ao vavahady fo tezitra eo indray. Ny toetrany manko fa tsy vaovao amiko intsony. Malaky ialahy Rasidrick raha tsy te hahazo teny marary eo indray. Oadray izany vindavindan'ny tarehy amin'ny marina. Ny molotra lava be ohatran'ireny lelana trondro ireny. Efa nidina ny fiara dia manatona ety. Miomàna ialahy ry Cédric fa dia azo taim-bava amin'ity indray androany. Ie, zany aloha ny fanokafan-dresaka e! Oadray tena maty aho tarehako beau gosse be rehefa tena jerena amin'ny rirana. Fa ahoana kosa ry mademoiselle a? Ohatran'ny tonga dia mamelaka be ianao fa tsy mba hoe misy fanazavana akory a! Fa ny laozan'i Tiana k'aiza moa no elabe vao nanokatra ny vavahady? Efa firy minitra ny tao nefa ty elabe vao namoha vavahady? Sa lasa marenina ity a? Ah, tsy marenina kosa ka! Azafady aloha fa mbola nasain'i ramose Tojo nanao zavatra tao an-trano tao dia izay nge no tsy nandrenesako ny klaxon-nao teo e! Za tsy te hahalala an'izany e! Ny fantatro dia miala tsy ho mpiasa ato aminay intsony ity satria tsy mahafehy an'ilay asa. Zao dia zao ity dia voaroaka ato, lasa! Mademoiselle Aina a! Aiza kosa rangahy? Marary mafy manaraka fitsaboana anie ny reniko amin'izao Madi e! Dia raha voaroaka dia aiza indray aza moa no hahita vola hitsaboana azy a? Tsisy arrangement zany fa midiry ity aty an-trano maka ny ambim-bola keliny ity dia lasa! Haingankaingana ity fa tsy ho laozana midororororo eo indray! Tsisy iraharahiako azy ze reniny ity marary ihany koa. Eny ary e! Atao ahoana moa raha zay zany ny hitanao fa metiko? Anareo ny fahefana ka ze tianareo atao ihany io moa ko. Hum! Dia tena tsy nanaiky mihitsy moa izany ianao ry mademoiselle aina raha tsy hoe tena voaroaka a! Ilay rainy koa dia tsy mba niaro kely akory fa dia nanaiky an'izay sitrapon'ilay zanany vavy tsara tarehy fa dia ratsy toetra. Vao dimy volana monja ve rangahy nidirako tao amin'ireo nefa dia voaroaka tao sahady a! Hum! Dia aiza indray aho izany no hahita asa vetivety eto ka a! Ny fitsaboana an'i mama tsy maintsy tohizana nefa ny fidiram-bola ity tapaka. Tena mafy izao ka! Aleo aloha rangahy mitaditady asa any ihany fa sao dia mba hahita. Aiza izany Rabena a! Tsara ve raha reo za sa hoe aa? Inona ity anao ity e? An? Inona ity ataonao e? An? Maninona? Nanomboka oviana moa izany ianao no lasa misotro toaka sy mamy be ohatran'izao ka? Tena manomboka mivoana mihitsy ange ianao izany e! An? Marina e! Rabena a! Manomboka izao hiara-zarakao an! Hiaina? Dia lasa mamy lava foana amin'izay. Dia volako lava kilalao mbola velona e. Santatra am-bavarano ihany izao fa maresa be mbola ho avy Rabairina a. Inona loatra aloha no anton'izao fiovanao izao ka a? Misy olana sa misy inona? Dia maninona raha lazaina amiko izay olanao iarahantsika mamaha fa tsy mivaly lava ohatr'izao kosa e a? Io lako ve ty ro fantarina e? Ah, tena ambarao ry Lena a! Malahelo ahy e! Malahelo ny vadiko aho Rabenda e! Sombainao fahasambarako ry dada. Oh ry Aina a! Tiako loatra iny olona iny fa dia vita anao nanasaraka anay. Izay no anton'izao fiovako izao. Dia mbola iny bandy tsisy fotony iny ihany ve no mahatonga anao manaotao foana ohatr'izao e? Aa! Tena adala ianao ry Aina. Olona fahavaloko ange iny e! Fahavaloko! Ie, ie, tena adala tokoa moa izany aho. Adala nanaiky ny teninao nisaraka taminy. Izao izy tsy hitako intsony hoe lasa aiza na lasa aiza. Noho ny teninao dia nataoko tsinontsinona izy e. Nahoana loatra ary nalaiko ny teninao tamin'iny Rapenina? Ah, zao e, fantatro ianao zao fa mbola mamo ry aina. Rehefa misava ny toakanao ah, dia miresaka tsara tsika mianaka. Ah, mandehana amin'izay aloha ianao matory e, midana mihitsy aloha. Ray tsy vazaha rangahy ianao ah. Oh ry aina. Tsy mahalala izay mahasoa anjarany akory. Raha tena tia ahy ianao dia navelanareo mivady izay. Raha ny raraka efa tsy azo raofina intsony izany e. Avy aloha izany raim-piadanana ny amin'ny mandrakizay any fa aza resahana intsony re ry aina. Ahoana tsara hoe? Eko izany ko. Andriam-piadanana any amin'ny mandrakizay ahoana Rabaina? Raha azoko tsara za dia vonoina ny vadiko an! Mipoitra ihany ny valiny raha farany. Vonoinao ve ny vadiko ry dada an? Ka tsy maintsy mivonoina izy satria tsy mety amiko e! Raha mbola velona eto mantsy izy iny an, dia tsy maintsy mbola hiaraka foana nareo. Ary tsy iza akory fa ny tanako roa izao mihitsy no namono azy. Andray re! Eny oa! Dia tena vitanao tokoa ve e? Tena ataonao hoe izaho ho faty an! Nariako any amin'ny tany tsisy mahita any. Dia aza manantena azy intsony ianao fa efa lasako razana izy e! Ray tsy vady ianao e! Mpamono olona Eh, tsy eh, vady ampangino kely ity vava sao dia hisy ahianao a! Lasa ny fangina ny vonjena! Lasa! Tena olona ratsy saina loatra ianao ry dada a! Dia tena vitanao tokoa ve e? Inona no vitako ka? Maninona raha faranana tsara ny fehezanteninao fa tsy tapahana eny antsefatsefany ohatr'izany ka an? Hay tena vonoinao tokoa Vonjy! Eko. Niantso ahy teo ny reniny nilaza fa efa efatr'andro hono izay no tsy nahitana azy. Sady tsy hita maty no tsy hita velona. Zay hoe izany e! Mbola tsisy nahita zany ny fatin-janany ndray zany ko! Aa very faty ihany koa ny misahaza an'iny. Ah! Zany mba toetranao. Ko zany no izy ko! Mba fantatrao io moa hoe tapaka lalan-dra noho ny tsy fahitana an'i Vonjy ny dadany? Hay! Tapaka lalan-dra izy satria zanany lahy tokana kosa ve mivery nefa tsy mbola niteraka dia. Angaha? Ary milay kosa izany ko! Zay mihitsy moa izany ny zavatra tadiaviko aminy e! Dia aza adinoina fa fahavaloko ange ny rainy iny e! Fahavaloko! Dia izay resaka disadisanao sy ny dadany taloha tany ve ry dada no nandraranao ny fiarahanay sy namonoanao an'i Vonjy? Dry e! Ny ahy, rehefa fahavaloko dia fahavaloko hatramin'ny taranany. Ary tadidio tsara fa na iny rainy iny koa aza ange tsy manaiky ny fiarahanareo e! Tadidio izany! Aa! Ela be izany fa atoroy ahy fotsiny ny nanarianao ny fatin'i Vonjy dia tapitra e! Dry! Fa ataonao inona ry aina a? Omena ny fianakaviako. Aza miadaladala ry aina a! Hanolotra any amin'ny fianakaviany izany ianao hoe za no namono an'i Vonjy a? Dia sahinao tokoa ve izany ry aina a? Fa maninona kay ianao mahavanon-doza be ohatr'izany e? Hatramin'izay nandraranao ny fiarahanay sy Vonjy izay dia lasa be kizitina sy mora maka lagy aho. Lasa tia nisotro toaka koa fanampin'izany. Izany dia noho ny nataonareo daholo. Inona koa fa ianao mihitsy no efa te hivoana dia mody ahilika aty aminay ny rihatra e! Atoria fotsiny ry dada izay nasianao an'i Vonjy dia ampy a! Aa za tsy hanoro fa ataovy izay ataonao e! Zaza adala sy. Viva 98.8. Koa dia ratsarety tokoa ny fiainana an! Iza moa no nanapo hoe ho lasa mpanankarem-be toy izao izay aty aoriana aty? Eh! Niafy aho. Niezaka nanarina ny fiainanay telo mianaka. Natao daholo izay nazahoana vola. Ankoatry ny nangalatra sy ny namono olona ary nivaro-tena. I Tsioro moa iny maty tany am-ponja iny no niafarany. Raha mbola teto manko ianareo mianaka ry Tsioro sy Fara a! Angamba mbola feno lavitra noho izao ny hafalianay. Indrisy fa zay telo mianaka sisa no tavela eto. Tsy maninona fa ankafizinay ny fiainanay na tsy eo tsony aza nareo mianaka e. Ato am-ponay foana nareo fa tsy ho adino mandrakizay akory. Dia tena mahavariana sy mahatalanjona ahy mihitsy izao fiovana be amin'ny rano izao ry aina ka! Aiza ko? Tao anatin'ny firy taona monja ve rangaha zareo dia nahavita nanangana orinasa sy lasa deba be toko? Hum! Tsy milamina kosa angamba ilay ramatoa iny raha izany ka! Mino aho fa nandeha tamin'ireny mpilalao ody ireny iny na nanao pacte tamin'ny demony mihitsy e! Za koa aloha mieritreritra an'izany mihitsy akia e! Aiza koa no misy olona manankarena tampotampoka eo raha tsy hoe nanao zavatra hafahafa tany ambadika tany? Sady amin'io nge tonga dia deba be mihitsy e! Humm! Inona ary no tena misterin'le ramatoa ranjy iny e? An? Tsia! Inona koa ary no isan'i dada saina be amin'izany? An, ka ny zavatra tsy azonao nge Rena dia izao e! Ahoana? Efa mitady hahasongona antsika nge ry zareo amin'izao e! Eny e, efa resiny mihitsy aza moa tsika ny tena marina e! An! Ny ahy tsy zakan'ny saiko mihitsy ny ahy ny mandinika ny zavatra ohatr'izany ry aina a! Dia izay hampandroso ny orinasantsika izany no tokony hieritreretan'i dada fa tsy ny fiainan'olona amiko. Humm. Olona tary ambanintsika lavitra be tary kosa ve rena no lasa tafita be ohatr'izao dia izany ve ozizy ndry tsy hampieritreritra ka! Eny e! Tsy maintsy hitady ny hevitra rehetra aloha handresy azy e! F'izaho kosa tsy hanaiky ambanin'izany e! Tena mba marina ange izany e! Izay indrindra anie hoa e! Ka ny zavatra izany no tena mankarary ny andohako. Mbola ampianao koa hein! Dry, fa ampiako ahoana koa? Zao ry aina a! Henoy ry tsara a! Tsy mila anao miaraka amin'iny bandy mahantra velona iny aho. Hitako ange nareo niaraka nifampitantana tamin'ny maraina iny e! Hum! Olona manam-bola iny dada fa tsy araka an'izany eritreritrao izany a! Sady mifankatia koa anie izay e! Tsy hoe mifankatia e! Fa raha mbola tianao koa ny zanako a! Dia tsy ilaiko miaraka aminy intsony ianao! Hein! Mba fantatrao moa izy iny bandy niaraka taminao iny? Zanaky ny fahavaloko iny! Ratrema ny rainy iny dia fahavaloko! Noho izany a! Tsy mahazo miaraka aminy intsony ianao! Ahoana tsara? Zany e! Hein! Manomboka izao dia tsy te hahita aho na maheno hoe mbola miaraka nareo! Mazava? Zay zany. Ah zay mihitsy ka, zay mihitsy. Zay tovolahy miaraka amiko zany dia zanaky ny fahavalonao avokoa. Iza ihany zany no tsy fahavalonao ty kay e? Toa fahavalonao daholo manko ty olona manankarena rehetra ty. Aa tsisy idiranao zany e, tapitra. Hum, ahoana ny anao izay ry Cédric a? Ataovy malakilaky ny resakao fa mbola somary maika ihany mantsy izaho io. Mbola be programa mihitsy izaho io. Miala tsiny madama raha manelingelina anao a. Fa misy inona e? Tena tapi-dalaka ilay ohatran'ny sokina nanam-bato madama dia aty aminao no tsy maintsy manantona. Fa inona anefa ny olanao e? Tonga dia lazao malaky fa mbola maika be anie hoa za e! Tsy dia manana fotoana be hiresahana aminao eto aho. Madama, afaka mba mampindrana 300 ariary ahy ve ianao azafady? Marary mafy mantsy mama dia hitsaboako azy no ilako an'izany vola izany. Vonjeo re madama fa averiko aminao isam-bolana ihany ange izany e! Izany ve? Eny tompoko. Humm, raha izao anefa ny olanao an'izay vola izay dia mbola tsisy aoko. Raha rahampitso ianao no miverina dia mety misy ato. Ah, tsy maninona mihitsy madama a! Eny e, dia efa misaotra anao sahady ny amin'izay madama a! Rahampitso amin'ny 9 ora maraina ianao miverina eto e! Eny ary rehefa dia mamerina ny fisaorana anao hatrany e! Izay izany fa rahampitso. Aza tara ny amin'ny 9 ianao fa mbola betsaka ny zavatra alehako a! Eny tompoko ô! Manahoana ianao madama? Cédric, salama ry se a! Mipetrapetraha se! Eh, misaotra madama a! Eka, tonga araka ilay fotoana nomenao omaly iny tompoko. Niezaka ho tonga aloha mihitsy aho mantsy sao tsy ho tratrako ato ianao ko. Ka tena afa-baraka anao aho ry Cédric marina. An? Fa ahoana madama? Ka hitanao, nisy namako tonga izay teo nindram-bola tamiko fa hoe ho atao raharaha hono ny zanany nefa tsy ampy ny volany. Dia nomeko azy indray ilay saika hampindramiko anao ko. Tena azafady re a! Ndray marina. Madama a! Dia tena tsy afaka ny hampindrana vola amiko indray ianao izany izao? Eny hoa! Madama a! Miangavy re madama a! Mba ampindramo an'io vola tadiaviko io re madama a! Tena azafady indrindra e! Marary mafy mila fitsaboana ange aho amany e! Mety ho faty ange izy madama raha tsy voatsabo haingana e! Ka tsisy azoko atao anao tsony ry Cédric a! Vonjy aina ange ity madama a! Ho fanavotako ny reniko anie e! Ho fanavotako ny reniko tsy salama madama a! Efa izay mianaka irery nge sisa anao e! Dia raha ho faty koa izany ny reniko dia izaho irery izany sisa? Aa ka tsisy idirako izany e! Fiainanao anie izany fa tsy ahy e! Sady mahazo mandeha amin'izay ianao. Madama, madama ô! Avoto re ny reniko e! Mbola tsy tiako ho faty izy madama a! Ah io avoay ihany zalahy a! Eto an-keriny ihany rehefa tsy mety andeha mora. Oka zalahy a! Avelao ary aho fa tsy maninona e! Zay ary fa mandra-pihaona madama a! Veloma ianao. Inona moa lesy izany ny ketrika tokony ataon'i Lara Cédric? Ny vola rehetra teto an-tanana efa lany avokoa. Nefa ny renilahy ty mbola tsy sitrana akory. Humm! Tena hampanoanao foana mihitsy ity zavatra iainako ity ka. Hum! Humm! Tapaka rangahy ny hevitro fa hamaky trano miaraka amin-dry zalahy. Tena izay no ataoko. Ry zalahy rahateo koa moa efa nitarika foana fa izaho no tsy nanaiky hatramin'izay. Tena mety izany ka. Dia resahana koa ry zalahy dia dorana any io orinasan-dRatojo mpanao tsinontsinona olona io. Hanatanteraka ny valifatiko amin'izay aho ry Tojo mianaka a! Allô? Eh, izy indrindra ity e! Fa ahoana kay izay? Ahoana tsara? May Eny ary e! Misaotra anao nilaza an'izay. Andriamanitra ô! May ny orinasako. Very aho, tena very. Orinasa nohariana tao anatin'ny firy taona ve rangahy dia may tao anatin'ny iray alina monja? Fa inona ary ny zava-nisy tany am-piasana tany ka nahatonga izany fahamaizana izany e? Aleo mihitsy aloha makany tanan'i Ziany ka. Viva 98.8. Hanomboka indray ianao Rabaina fa hiantso azy a! Allô! Efa ety an-dalana te hody aho izao fa zareo te hiantsoantsonareo aty ka! Zaranao aho za mbola mody fa tsy nilentika tany dia tsy hita. Hafahafa ange ny fandrenesako ny feonao izany e! Mamo indray nga ianao io ka! Évidemment! Tsy maintsy mamo aho satria tsy navelanao niaraka tamin'ny olon-tiako. Mampalahelo ahy re izany Rabaina e! Any anaty toaka manala vokona rehefa tsisy mpiasa afaka anapararana tezerana intsony e! Oh ry aina, olona mitondra fiara ve no dia mbola sahy manao mamo ohatr'izao ihany an? Efa tena mamono tena mihitsy nge ianao izany an! Calme ianao Rabaina fa aza taitaitra ohatran'io a! Za indray raha mamo aza mbola mahavita mitondra vanona tsara an! Voafehintsika tsara io raha dizina be ary tsika an! Aza manao izay hatapaka lalandra ahy ianao ka! Marina e! Ny olana ato efa goavana be mbola ampianao ihany! An! Eh mba misy problème koa ianao! Toheveriko fa tsy mba maran'olana mihitsy anie ianao io e! Fa inona aloha izany ny blème Rabel e! An! Ah! Dia malaky ianao aty an-trano dia aty lazaiko anao izany e! Fa Sarah vadikelinao tany angaha hono tia anao? Zay ilay olanao? Ssss! Aa! Aza miteniteny foana eo ianao ry aina e! Tsy resaka izany mihitsy ilay izy fa tena hafa mihitsy e! Firina fotsiny ary e! Sa nisy nangala-bola indray tao am-piasana? Ny tena marina ry aina, may tsisy azo noraisina intsony ny orinasantsika, may nisy nandoro a! An! Andriamanitra ô! Hiaina! Hiaina hoa! Fa naninona re ny zanako ô? Hiaina! Hiaina! Fa tena ahoana loatra izao ny zava-mihatra amintsika e? A! Zanako a! Aza mbola ilaozan'izany dada a! Mbola mila anao zanako a! Izany e! Aza mbola ilaozana ho azy vady e! Dada a! Aza mitomany fa za anie tsy maty akory e! Eny e, marina izany. Nefa araka ny lazain'ny dokotera ange Rena ka tsy vita eto ny fitsaboana anao fa tsy maintsy mankany ivelany e! Ny orinasantsika anefa ity may, ny tahiry tany amin'ny banky efa tapitra, efa nalaiko nampiasaina daholo e! Mitady ho very hevitra tanteraka aho. Inona no ataoko ry aina a? Aza misahirana ny amiko intsony ianao Dada a! Aa! Efa izao angamba no anjarako matoa mitranga. Tsy ho ela dia handao an'ity tany ity hanaraka an'i Neny. Aa! Izay mahasoa an'i Dada jerena fa aza miasa saina amiko intsony. Aza miteniteny foana ohatr'izany ianao e! Manome toky anao fa Tsy maintsy mahita vola hitsaboana anao any ivelany aho na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Fa avy-tokako ianao ka ezaky ny hitady ny hevitra rehetra hanavotako ny ainao e. Raha sanatria ka tsy ho tana intsony ny aiko Dada a, dia ataovy eo akaikin'i Neny ny vata mangatsiakako. Aa ry aina a, tsisy an'izany e. Izay mba zavatra angatahako amin'i Dada e. Tanterao izany faniriako izany Dada a! Hum, aza miteniteny foana ohatr'izany hoa ianao. Zao a, aleo fa amidiko ilay villa antsika ray nampanofaina iny mba hanavotana ny ainao e. Vonjeny ity ka tsy maintsy miditra amin'izay tsika na tiana na tsy tiana. Izay hitanao fa mety hatao re a! Fa raha za aloha a, efa fona tato anatiko izany fanantenana izany. Fahafatesana zao no efa mibahana ato an-dohako. Aza manaiky ho resy tsy miady izany ianao e. Atanjao foana aloha ny saina ry aina any a. Tsy vitan'ny herin-tsaina intsony ity Dada a. Mibebaka noho ny fahotana vitako izao no azoko atao mba tsy hahavery ny fanahiko. Mino aho fa hamela ny heloko Andriamanitra. Ah, oops ry aina fa tena tsy zakako ny maheno anao miteny an'izany zavatra izany. Tsy maintsy velona ianao, fantatro izay ihany ny anah e. Ka mahazoa toerana re ianao Monsieur Tojo a! Aza mihafahafa mihitsy e! Zao ny ato aminay re a! Humm, eh, misaotra betsaka re Madame Ranja. Na dia efa reny aza ve ny nataonay anareo dia mbola ampandrosoana ao ato an-trano ohatr'izao ihany ahay an? Ie, aleo ny lasa homba ny lasa Monsieur Tojo a! Za tsy mitana alahelo aminareo mianaka izany. Eny e, mafy taminay tokoa ireny zavatra nolalovanay sy nataonareo anay ireny fa na izany aza efa ela izay no namela anareo e. Eh, dia misaotra betsaka re Madame Ranja. Ka izao no anton-diako atoy aminao io Madama a. Tsy izany fa accidenté i Aina zanako dia tena mbola miady be amin'ny fahafatesana any amin'ny hopitaly hatramin'izao e. Hum. Zany ve? Ee. Mba loza koa zany marina a! Humm, tena henjana e! Tsy vitan'izany nefa fa mbola may nisy nandoro koa nge ny orinasanay e! Dia may hatramin'ny fiara rehetra nge zany madame Ranja e! Andray, tena mampalahelo loatra nareo zany. Tena henjana e! Mafy. Efa henoko aloha iny famaizan'ny orinasanareo iny e! Saingy eny e! Nalaza be iny sady nivoaka gazety sy vaovao mantsy. Ka mila vonjy aminao aho Madame Ranja. Tsy hoe indram-bola akory fa iangavy anao hoe vidio le villa anay iray tsy lazainy ndry e. Tsy maintsy ho tsaboina any ivelany mantsy eny nefa ny vola eto an-tanana efa tsisy intsony. Tena mba miangavy re Madama, miangavy e. Humm. Mino aho angamba fa tadidinao tsara aho le niangavy anao toy izao ny mba tsy hanagadranao ny vadiko teny am-ponja. Eny e. Kodiaran-tsarety tokoa ny fiainana. Madama a! Aza variana faty re a! Vonjeny ange ity e! Tena hoe Zany tsy hamaly vonjeny. faty anao zany e! Ndao atao ny taratasy sy ny fifanarahana rehetra dia tsaboina anaty ny zanakao. Tadidiko ny tranonao fa aza matahotra e! Ay! Misaotra betsaka re madama. Ah, soamatsara ihany aloha reto ny vola rehetra. Tena misaotra an'i madama Ranja aloha nanaiky nividy ny trano fa raha tsy izany tsy ho afaka hitsabo an'i Aina any ivelany aho. Hum. Aleo eny amin'ny hopitaly haingana dia karakaraina ny taratasy rehetra amin'ny fandehananay any ivelany fa. Eh! Aza mihetsika raha tsy te ho faty a! Fa, fa iza nareo misaron-tavy ireo eh? Aza be fanontaniana fa tairo aty fotsiny iny kitapo feno vola iny! Haingankaingana! Aa ka tsy vola zany ange ny ato fa taratasy fotsiny ireto e! Aza laingalaingaina izany ry ingahy Tojo fa tsy revenay izany a! Alefaso iny! Zany ary aloha tatazo e! Ay! Maty aho! Ka izay tsinona no tadiavin'lah ka! Ary tairo aty iny fa tsy. Mifona re tompoko a! Aza alaina re ny vola iny fa hitsaboako an-janako marary mafy eny ny hopitaly ange iny vola iny e! Tsisy an'izany ity e! Ary andeha lah manaraka anay ato anaty fiara malaky! Fa fa ho entinareo aiza ahy a? Ho entinay ampijaliana ary ity a! Valim-pidinana lesy fiakarana! Avelao fa aza atao an'izany e! Tena mifona ry zalahy, mifona e! Tapenao lesy ny vavan'io fa sao mitabataba eo ka ho raisim-potsiny eny an-dalana eny tsika. Any amin'ny toby ny fotoana. Ny sasany mitondra ny vola dia ny sasany mitondra an'ilay rangahy io. Alefa! Oay le ty e! Tena misy fiara manaraka antsika io aoriana io a! Fa iza ary io? Dia tena sanatria mpikaroka mpirà ve? A! Aleo aloha antsoina ry main sy hivily lalana fa tsika kosa mahitsy foana dia ho hita eo izay ataony eo e! Tsy maintsy azoko Monsieur Tojo androany sy ireny vola be ireny. Miseho azony henjana mihitsy manko ireto andian-jiolahy ireto a! Ho azy eo anefa ny raisany e! Bandin'ny tafika anie ity manenjika an'isany ity e! Allô? Maheno ve lisany e? Heno aho mivilia lalana lisany a! Fa misy mpiraha manaraka io aoriana io. Eh! Tonga dia tifiro avy hatrany vao miseho milay a! Izay hoa fa aza nananina fo mihitsy! Tapitra! Ary tena fetsy le karilahy reto a! Nizara roa ny lalan-dry lerony dia iza anefa no arahana e? Aleo rangahy ty iray ty ny arahana. Aty manko tsy dia misy olona mandeha ka tsy atahorana sao dia hahafaty olona maro raha sanatria raikitra ny fifampitifirana. Tonga dia tifiro any zalahy fa tsika mihitsy no arahan'le maty io zany a! Ny familiana ihany ny anjaran'lah ry tolotra fa aleo izy mitsam nitifitra. Oay Didier, tena nitifitra ry lerony. Aleoko aloha rangahy tonga dia mamaly a! Ko raha tsy vendrana aho hiandry fotsiny ho tifirin'ny laisany eto. Oay letia e! Taremy lesy letia fa mitady hivadika ange zany fiara zany e! Oay! Tena lasa ty! Iny efa nivadika ny fiaran-dry zalahy. Mipitika ivelan'ny lalana tokony ho izy ny fiara. Aleo ajanona ny fiara dia alaina moramora amin'izay iny vola be iny. Kay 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 kay. Marina mafy reto raha tsy efa maty daholo. Humm. Aleo alaina ity dia aterina any amin'ny endrika haingana. Avy eo aho manao izay hanavotana an'i Monsieur Tojo. Reto ny vola rehetra ry Mendrika a! Karakarao malaky ny taratasy rehetra sao dia tara loatra eo ianao ka zay vao ho loza. Tsy maintsy ianao izany manaraka ny aina any ivelany. Za manko hainao ihany fa mbola misy zavatra kely manahirana ahy. Miala tsiny fa tsy afaka mankany aho e! Karakarao tsara ny mararintsika ry Mendrika a! Tsy maintsy mandeha fiaramanidina voatokana nareo a! Efa misy jet privé hitondra anareo any. Reny manko mivetivety. Zay fa matoky anao aho Mendrika a! Dia misaotra amin'ny fanampiana rehetra akia ry Bavy a! Viva 98.8. Zany letia aloha tatazo a! Aoka ilay zalahy avelao fa za nge tsy naninona anareo zany e! Inona? Lazao anay haingana hoe iza le bandy teo iny iza? Ba-ba-ba bandy iza ny anontanianareo anahy zany a? Za zo ty Ka tsy fantatro ange zany olona anontanianareo anahy zany e! Fa le bandy nitondra fiara nanaraka anay teo iny ka hein! Lasany any le vola tam valise iny ary maty ny bandy akamanay anakiroa. Hum! Jereo nge ny vatako e! Hein! Jereo raha tsy maratra mihitsy noho ny nataony. Fa iza hoa iny? Tsy hamaly izany hoa an! Tsy hamaly! Tena tsy fantatro hoe izany olona izany e! Mba marina ange izany e! Za aza ange tsy nahita an'izany olona lazainao izany akory e! Hum! Eny ary! Hum! Hitan'lah tsara zany fa ataonay mijaly mafy ato alah, zay elah vao vonoinay ho faty. Tsy ataonay ho vita mora mihitsy lesy ny fahafatesan'iny namana iny e. Jereo, reto ratrako zao koa aloha tsy ekeko e. Raha nisy kely zany dia tena mety maty koa aho. Fa iza anefa ny enao misaron-tava io a? Hay! Aleo fa esoriko ara dia ho hitanao tsara ny endriko. Zay! Fantatrao amin'izay hoe iza aho? Fa to to Cédric? Eh, izy indrindra ity ka! Cédric? Za le mpiasanareo nataonareo tsinontsinona sy tsisy vidiny fahiny. Valifaty lesy no anton'izao raha tsy hain'lah! Aha, dia izay zavatra tsisy dikany ohatran'ireny koa ve rangahy dia hanaovana anah ohatr'izao an? Inona? Tsisy dikany ahoana? Ha? Zany raha gaga e! Ay! Ay! Maty aho e! Marary aho an! Kay! Heverin'lah fa tsy naharary ahy moa ireny fanaovanareo tsinontsinona ireny ha? Noroahanareo tamin'ny asako aho, nefa ny reniko marary mafy miady amin'ny fahafatesana. Fantatrareo tsara fa mila vola hitsaboana azy aho. Raha tsy nanao ohatran'ireny ianao sy ny zanakao vavy ratsy fanahy iny aho, tsy tonga amin'izao mihitsy ity tantara ity. Aa! Ok re Cédric a! Ny lasa mba lasa, aleo aho hitsabo ny zanako marary mafy eny amin'ny hopitaly a! Tsy izy hoe lasa omban'ny lasa izany rangahy ity fa ny lasa tsy mba fanadio a! Maisa! Ambeno ny lisany tsara io a! Dia azo omena kaly mihitsy na dia kely aza. Andeha kely vetivety mantsy. Mba omeo rano hosotroina sy sakafo hanina lesy azafady fa tena reraka zany a! Miangavy e! Inona? Azafady e! Aza mirediredy Monsieur Tojo a! Noana sady reraka aho a! Tsisy rano sy kalo an'lah zany ato mazava! Ka ho faty eto ihany ange za raha mitohy izao e! Olty e! Ka zay mihitsy nge zao no tadiavinay e! Zany e! Fa mialohan'ny hahafatesan'lah dia mila ampijaliana aloha elah! Sao dia heverin'lah fa mahafaly anay ary moa ny fahaverezan'iny vola be nalainay tany amin'lah iny! Ka le vola ange efa azonareo fa nareo indray zany no nanary azy. Inona tsara ny vavan'lah a! Avereno kely ilay vavan'lah teo! Lazao anay ianao hoe Izy mibandy en forme be naka an'le vola iny! Iza hoa? Efa hoe tsy fantatro hoa zany tsisy fantatro e! Hay! Tena tsy fantatr'elah? Fantatr'elah iny! Ary hitan'lah zany fa ho dorako en courant elah rahampitso raha mbola tsy milaza aminay hoe iza marina iny bandy iny! Zany ve? Oay! Tena tsara kosa izany ko! Humm! Omeo azy ary fa tsy maninona e! Allô? Manahoana i Aina? Salama fa misaotra ô! Niteny anah mendrika fa ianao hono nikarakara ny fandefasana taty ivelany taty. Fa iza kay ianao? Mendrika manko efa sokiriko foana fa tsy mety milaza amiko izay momba anao mihitsy. Ny any lazainy dia hoe mpianadahy nareo. Za tokoa nikarakara ny fandefasana anao tany sy nitsabo anao e. Saingy tsy mbola fotoana hilazako aminao ny marina aloha izao e. Mandrasa fa aoriana kely eo ho fantatrao ihany. Ay! Dia ianao koa izany lany vola tamin'ny fitsaboana taty e? Volanareo ihany moa izany ireny fa tsy hoe anà akory ka. Ahoana? Fa volanay ahoana fa tsy azoko? Zao a! Rehefa tonga aty ianao dia miresaka tsara tsika. Fa ataovy aloha izay hahasalama tsara anao e! Mbola misy zavatra ataoko koa mantsy aty. Aza maika fa ho fantatra tsy ho ela e! Ok indray ary izany e! Dia misaotra betsaka anareo nisahirana tamiko. Tsisy isaorana re zany fa mirary soa anao a! Sitrana haingana! Ary hitanao ve hoe aiza dada? Aza mbola miasa saina any amin'ny rainao aloha ianao e! Ho hitanao foana izy! Eny ary e! Tsy afaka hilaza aminao ny marina rehetra kosa aloha ry Aina a! Tsy afaka hiteny aminao koa aho hoe ny rainao anie ka nisy naka an-keriny e! Ny hanavotana azy ary ity mbola manahirana ny saiko. Mandehana lisa mivoaka aloha fa aleo za aloha hampijaly an'ity ato. Aleo la dorana amin'ny courant aloha mialohan'ny tena hamonoanay an'lah fa tsy Zay mantsy ny sahaza an'lah. Tena aoka lesy fa aza atao an'izany a. Tsisy an'izany e! Eo elah, ao. Ary zany aloha ny antony e! Aoka moa zalahy fa tena maharary ange izany e! Tsisy hoe e! Sady vao entrée nge zany fa mbola aiza le courant e! Ary aloha amizay aloha ty courant ty amizay fa ela be zany e! Aoka hoa! Tena mifona zalahy fa aza atao an'izany e! Ao elah fa aza atao an'izany e! Aoka hoa! Mipetraha elah, mipetraha tsara avy ao! Mipetraha tsara e! Ay! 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 Maty aho tongotro! Avotsory io olona giazan'laisany io haingakaingana! Avotsory velona io ah! Oay ity e! Hay mbola le misary tavy ity ihany e! Toa sahan'lah mihitsy moa zany miditra aty amin'ny tobinay aty ankehitriny a! Miteny tsotra fotsiny aho a! Vahao io olona io dia avelao izy handeha! Inona? Zay ity tsy handefa an'io zany fa ataovy izay ataon'lah! Tsy izy miraharaha an'lah zany raha mafy ary elah ataovy! Oay le ty e! Ny naman'lah rehetra anie ka efa tapitra voafatotro daholo e! Elah rery sisa no miseho milay sy miseho mafy loha eo dia efa miteny aza e! Eto rangahy tsisy anak'io resin'lah zany fa eto ze entin'lah zany araka tazo e! Maty aho tanako havia marina. Ary zany koa ny manaraka. Mba ahitany fa tsy isan'andro ny fetin'ny zaza e! Ary rehefa tsy azo tenenina moramora ity dia atao an'izao a! Ay! Ay! Folaka ny tanako letsy fa avelao a! Ary etsy, etsy za tsy izy fatorana mba tsy hikofokofoka. Ny aly tiana tanaka vy fotsiny aza miato mbola mahavita tsara a! Tsy averana ho very maina fotsiny ny formation azonay tany amin'ny tafika fa tsy maintsy ampiharina! Tena resin'ny lahy ve zay? Eto indray aloha rangahy tsy hanaiky an'izany ka! Tady hevitra ialana ato aho. Olona samy olona izao ihany ve dia hanaiky ho resin'ny lahy fotsiny e? Ny ahy ny tongotro io voa, nen'lah ny tanak'avia. Fa na izany ary lery kinga be a! Sady mafy toto be. Viva 98.8. Zay fa voafatotra tsara ialahy. Tairo aty iny phone an'lah iny fa ilaiko. Aleo aloha fa vahako amin'izay ny fatoran'i Monsieur Tojo fa tsy hitako tena fa reraka be mihitsy izy izany. Tena misaotra leroa namonjy ahy. Raha tsy tonga ianao mety efa matin'ilay adala be io aho. Vonjy an'ity Monsieur Tojo a. Tsy maintsy nataoko izao. Fa raha ny tena marina, tsy tokony hanao an'izao aminao mihitsy aho. Fa iza marina aloha ianao e? Eo hoe esory ny saron-tavanao ahitako ny endrikao. Humm, mbola tsy fotoanan'izany mihitsy aloha izao e. Tsy fotoana ahitanao ny endriko mihitsy izao. Aleo aloha ianao omena sakafo sy rano ka. Fantatro mantsy fa tsy nomen'ireo hanina tato ianao matoa vesatra be izao raha amin'izao. Dia misaotra leroa. Ee, hihinana tokoa aloha fa tena noana sy mangahitahetako. Tena efa saika maty aho marina raha nisy keliko. Vao hisy ho fatorako fa aza atao an'io ah! Vahako ialahy avy eo fa ampahafantaro anay aloha hoe iza ny lehibe an'lisany e! Za ihany lesy ny lehibe anay fa tsy olon-kafa akory e! Valifatiko tamin'ny nanaovan'io rangahy sy ny zanany vavy tsinontsinona ahy ny nanaovako an'izao. Noho izy ireo ange dia lasa adala sy mpangalatra aho e! Oay, ny zanako vavy? Sanatria ka efa maty ve ny zanako? Aa, andao malaky lesy eto any amin'ny hopitaly fa marary mafy eny ange ny zanako amin'izao fotoana izao e! Milamina ianao Monsieur Tojo a! Efa salama tsara izy. Efa nitsaboana any ivelany. Izany ve? Eny hoa! Efa niantso ahy ry zareo tany fa efa salama tsara izy. Ahoana tsara? Fa fa ahoana kay no nahalalanao fa marary ny zanako e? Dia niantso anao ahoana koa izy fa tena tsisy azoko. Mifalia ianao fa efa sitrana izy e. Efa faly aloha e. Haingana ity e! Antsoy amin'ity telefaonina ity ny lehibe an'lah dia asaivo mankaty izy haingakaingana lah. Ah, za rangah tsy hiantso a! Oay letia e! Tsy te hamono an'lah a! Hitan'lah tsara ity basy ity an! Tiany hanaperako ny fiainan'lah vao tsy manao izay zavatra ampanaoviko an'lah eo ialahy! Antsoy haingana izy! Iza amin'ireto anarany ireto no anarany? Haingakaingana lah! Iza hoa? Haingana lah hiantsoana anazy rehefa tsy hiantso ialahy e! Eny ary e! Misy anarana sefo izay ao anaty repertoire ao dia io antsoina hiresahako aminy. Ok, tsara be. Tandremo anefa miteny zavatra tsy ampiheverana raha tsy te hahazo amiko ialahy a! Na zao e, zao avy ny zavatra tenenin'lah, tsy miteny afa-tsy ireto zavatra lazaiko ireto ialahy. Allo sefo! Aa ka, aa tsy izany fa zao no niantsoako anao e! Ay ka androany moa izany no fotoana hamonoanay an'i Monsieur Tojo. Efa afa-po tamin'ny fampijaliana azy mihitsy izay. Hum, fa mialohan'ny hamonoana azy anefa dia mba mila mahita ny endrikao hono izy mba hahafantarany hoe ianao nge no tena naniraka anay hanao an'izao e! Ah ka, eh, ka asa mety aminao ve izany? Ok ary sefo ô! Miandry ny fahatongavanao izany izay e! Eh, eny e, miandry an'izay vao hamono azy. Tonga dia aty amin'ny efitra farany ambony ianao no miditra e! Zay ara sefo a! Très bien! Miandry azy tsika izany e! Henoko daholo ny resaka nifanaovanareo teo na dia tsy main libre aza ny appel. Raha resaka teknolojia izany lesy tsika koa mahay a! Mi-pirater compte Facebook-n'olona aza vitantsika ko! Fa ny ahy ny fahaizako tsy hanaovako ratsy. Azon'lah ve izany ry le donto fanoto ty a! Entina hanaovana ny tsara ny fahaizana. Aza matahotra ianao ry Monsieur Tojo a! Ilay vola vidin'ny tranonareo no tsaboaka ny aina any ivelany any. Mendrika anabaviko no nasaiko nandray andraikitra amin'izany. Izany ve? Eny hoa! Oay, ity miantso ity Mendrika. Vetivety aloha Monsieur Tojo a! Allô? Allô, manahoana ianao? Hay ve ianao e! Neveriko fa Mendrika. Salama tsara ka! Ary ianao ve efa ça va? Ie, efa salama tsara ka! Afaka mody amin'izay hono saiko. Fa iza marina hoa ianao e? Mendrika mantsy anontaniako ny momba anao foana fa tsy mety milaza mihitsy izy. Dia izay no niangaviako azy io mba hiantso anao fa te hahalala anao faran'izay haingana aho. Fa iza marina kay ianao? Humm. Omeko anao aloha dadanareo fa te handre ny feonao izy e. Aty Monsieur Tojo a. I Aina zanakao io miantso io. Ahoana? Ny zanako tokoa ve? Eto aty azafady e. Allô? Iena ve izao? Oay! Tena dada marina! Manahoana dada? Andry aky ny zanako. Ny zanako mamiko indrindra. Tena feonao marina izany e. Ah, faly be aho maheno ny feon-janako e. Ka efa manahoana izay ianao an? Efa salama be aho dada a! Efa hody ary izay izao ko! Amin'ny herinandro farafahatarany. Hay! Tena faly be aho ry Aina! Sitrana soamatsara ihany ilay zanako marina. Fa hono hoa dada a! Olona ankaramainao angaha ity tovovavy miaraka amiko aty ity sy le lehilahy tompon'ity numéro antsoiko ity? Dia maninona no tsy mba ianao no niaraka tamiko taty? Aa ka! Koa ny endrik'ity tovolahy ity aza ange mbola tsy hitako akory e! Izy ary misaro-tavako. Dia na ny nandehananao nitsaboana any ivelany aza tsy fantatro raha tsy voazoako. Za zao nihevitra hoe mbola eny amin'ny hopitaly ianao io anakako. Zany ve? Tapahako ilay resakareo e! Rehefa tonga aty amin'ny herinandro nareo dia ho fantatrareo ny marina rehetra. Mirary soa! Eka, efa izay tamy miakatry ny tohatra izay izy e! Ary aza matahotra nareo fa olona tsy mitondra fitaovam-piadiana izany. Na izany aza aleo mailo any e! Hiafina ato ambadik'ity varavarana ivelany ity aho sao dia mandositra tamiko eo izy ka izay vao hanahirana tsy ho tratra. Fa dia iza loatra letsy izany olona izany ry Cédric a! Ho hitanao ihany izy avy eo e! Ato ve nareo ry Cédric sy Tojo a! Efa tonga aho e! An? Ianao ve le izy ry madama a? Oay! Fa toa ianao indray no mifatotra fa tsy i Tojo! Fa ahoana izao e? Dia aiza daholo koa ry zalahy? An! Lasa fa toa hafahafa ka! Hum! Andeha ho aiza ianao an? Basy ity atanako ity ry madama a! Vao ratsiratsy fihetsika eo ianao dia apoakako amin'ity tapik'andrina be anao io! Za tsy mivazivazy an! An! Fa iza ity olona misaron-tava ity? An! Mifona e! Aza vonoina re ahy e! An! Tsisy hamono anao izany eo raha milamina tsara ianao e! Eo! Petraha ianao haingana! Fa nahoana kosa no dia nivadika tamiko toy izao ianao ry Cédric a? Ka tsy fidiny ahy madama fa sendra ny tsy azo anoharana aho. Za aza ange izao hitanao mifatotra tongotra aman-tanana izao e! Tena hoe enao mihitsy ve ry Ranja? Enao no naniraka olona hisambotra sy naka an'ilay vola be taty an? Ie, za. Satria be loatra ny ratram-po nomenao ahy. Nogadrainao ny vadiko. Za nitsiratsirainareo sy nataonareo mianaka tsinontsinona tahaka ireny fako ireny tamin'izany. Vonjy aina anie Monsieur Tojo no nanaovan'ny vadiko an'ireny e! Naharary ahy ireny ka nahatonga ahy nikotrika valifaty taty aoriana, na dia efa niteny taminao aza aho hoe tsy mitana lolompo aminao izany. I Cédric sy ny namany no nikaramaiko nanao ny valifatiko satria i Cédric koa manana alahelo aminao. Ee, nekeko ilay izy satria izaho koa efa nikasa hamaly faty anao Monsieur Tojo a! Narary mafy ny reniko. ary nila vola nitsaboana azy aho. Indrisy anefa fa noroahanareo tamin'ny asako aho dia tsy nanam-bola nitsaboana ny reniko intsony. Maty le reniko. Maty satria tsy nitohy ny fitsaboana azy. Vonjaina ny niangaviako anareo tamin'izany nefa tsisy niraharahianareo an'izany akory. Noho ny nataoko daholo izany no anton'izao rehetra izao e. Diso aho e. Raha mba nahay nipetraka tsara sy nahay niaina tsara izany dia mety tsy niseho izao rehetra rehetra izao. Tena tsy niseho mihitsy izao ka. Zao nisy ain'olona roa nafoy, dia ireo naman'i Cédric roalahy accidenté. Mino aho fa samy tonga saina amin'izao zava-misy izao tsika rehetra rehetra. Noho ny nataonao Andriamatoa Tojo dia lasa nanana fahavalo betsaka ianao. Any ka lasa nahatonga ireo olona namaly faty anao ihany koa. Tsy dia tsara loatra anefa ry zareo izany mamaly ratsy ny ratsy izany a! Ny vy tsy mikitrany irery izany e! Raha tsy nanao tsinontsinona olona izy tsy nisy izao. Eny e, marina izany kanefa hozy aho hoe tsy aleo ve mifamela heloka toy izay hifamaly faty lava eto e! Mamela anao ary Ranja sy Cédric a! Dia nareo ve mba mamela ahy koa an? Humm, raha za manokana aloha mamela anao koa aho e! Efa ampy koa ireny fampijaliana nataoko anao ireny. Za koa tsy mitana alahelo aminao izany intsony e! Porofon'izany dia averiko aminao ny taratasin'ny tranonareo namidinareo tamiko. Averiko aminareo ny tranonareo e! Izany ve? Oay! Tena misaotra betsaka re Ranja, misaotra e! Viva 98.8. Araka ilay antso nataon'i Aina omaly moa izany dia androany ry zareo no tonga eto Madagasikara e! Dia ahoana, hiaraka hitsena azy ireo eny Ivato tsika sa ahoana izany no atao e? Hum, tsy mila mankany ka. Ianao ihany no mitsena anazy any. Tonga dia aty hatrany ny fotoana dia aty tsika no mifampiresaka tsara. Amin'izay fotoana izay dia esoriko ity saron-tava ity dia ho fantatrareo amin'izay hoe iza aho. Hay ka! Aleo aloha izany tonga dia hanainga raha izany ko! Fa efa ao tsara ve aloha anefa ireo e? Hein? Sao dia mbola tsy mahavita mandeha mantsy ka hanahirana indray. Ah, tena efa en forme be mihitsy aho ka. Aza manahy ianao fa afaka mandeha irery aho. Hum, tsara izany e. Mahavita mitondra fiara izany ianao io? Ee, vitantsika izany ka. Ok. Dia ny fiarako entina raha izany ko. Oay e dada! Ny zanako! Tonga soa nareo oay! Sitrana soamatsara ihany ianao ry aina! Tratra soa koa ianao dada! Isaorana an'Andriamanitra fa sitrana soamatsara tokoa aho! Aa dia misaotra an'ilay zalahy koa fa raha tsisy azy a! Mety tsy voatsabo tany ivelany ohatr'izao ianao marina e! Fa inona marina ny zava-niseho taty ry dada a? Dia aiza koa izany tovolahy izany? Nga tsy niaraka aminao taty izy? Ah, tantara lava be izany fa aleo rehefa tonga any an-trano isika miresaka tsara e! Androany koa nge tsika vao tena hoe hahita ny tarehin'ilay tovolahy nanavotra antsika mianaka e! Hay e! Ie! Fa ahoana izany no tsy mbola nahitan'i dada ny endrik'izany olona izany ka? Nga moa nareo tsy efa nihaona? Ka misaro-tava foana izy ko! Tena tsy mety asehony amiko mihitsy ange ny endriny fa rehefa tonga any an-trano hono tsika dia esoriny amin'izay ilay saro-tava. Tsy mbola mody any an-trano aloha izany tsika izao fa tonga dia mamantana any aminy avy hatrany. Hay, ka andao malaky ary tsika handeha fa maika hahita ny endrik'izany olona izany aho e! Tonga soa nareo. Midira fa aza mihafahafa e! An! Io ve ilay olona ry dada? Ein! Io izy ry aina, io izy ka! Fa maninona kay izany no asianao saron-tava ohatran'io ny tarehinao? Ein hoa, ka asehoy amin'izay tokoa re ny endrikao fa efa tianay ho hita e! Efa te hahafantatra izay hoe iza marina ianao ity an! Mitonia tsara ary aloha nareo e! Aza taitaitra. Mendrika moa izany efa nahita ny endriko foana hatramin'izay. Izy rahateo koa moa anabaviko. Mino aho fa tsy ho taitra izy. Eny e, na nareo mianaka koa aza anie efa nahita anah foana e! Fa, fa ahoana tsara an? Olona efa hitanay ve ianao izany? Eny hoa! Eny hoa, tsy zoviana aminareo aho satria olona nifankazatra taminareo. Mahagaga ahy fa tsy tadidinareo hatramin'ny feoko ve e? Humm, le, le feo anao aloha ohatry ny efa henoko e! Fa zany hoe olona efa maty mitovy feo amin'izany no fantatro. Ao ary fa esoriko amin'izay ity saron-tavy ity e. Zay tadidinareo amin'izay e. Andriamanitra ô! Aa matotoa ity! Tena matotoa ity! Fa atao vonjy! Tena Matotoa ity marina! vonjy ve ianao? Manonofy ve za zany e? An? Tsy manonofy ianao ry Aina fa za tokoa ty a! Za ihany ty. Za ilay olon-tianao ry Aina kanefa dia novonoin'ny dadanao aho. Nihevitra tokoa mantsy nareo tamin'ireny Monsieur Tojo fa maty aho e! Ary nihevitra nareo fa very faty. Ahoana moa izany no mbola nahavelona anao indray nefa za zao mihitsy ange no namono anao sy nanary ny fatinao tany anaty ala tany e! Ianao nankahala sy nanisy ratsy ahy fa ilay Andriamanitra notompoiko kosa nanavotra ahy. Za kely fa ny Andriamanitro ngoza be. Tovolahy telo sendra naka kitay vao maraina izay no nahita tao anatin'ny ala nanarianareo anà. Izy ireo no niantso fokonolona, dia ny fokonolona indray rehefa avy eo no nitondra anà tany amin'ny dokotera. Dia izao, izao hitanareo izao, velona aina soamatsara. Ny tsy nahafantaranareo an'i Mendrika indray hoe anabaviko dia noho izy nianatra tany ampitan-dranomasina e. Ity trano misy antsika ity moa dia tranony fa tsy anà akory. Humm! Hay ve izany no zava-nisy e! Tena mifona aminao ary Vonjy a! Diso aho nankahala anao sy nanao anao ohatr'ireny. Ah! Avelako hiaraka malalaka amin'izay ianao sy Aina raha mbola tia azy ianao e! Izy manko tena hita hoe mbola tia anao mafy mihitsy ry Vonjy a! Efa ela aho no namela anareo e. Misaotra betsaka e. Raha tsy namela anareo anie tsy nanao sorona ny aiko nanavotra anareo ohatran'izao e. Eh, tena marina aloha izany. Ary raha ny hoe mbola tia an'i Aina indray. Fitiavako azy no nahatonga an'izao rehetrarehetra izao e. Tokony tsy hisy sakana intsony izany ny fiarahanay ko. Satria Dada ilay nandrara ny fiarahanay ity no efa manaiky. Hivady izany tsika? Eny akia rahavako a. Zay. Iny vonjy aina nataoko iny izany no nampiverina ny fifankatiavantsika roa indray. Gasy tia tany taragasy.